La 4G Batelma vous présente Nivava. Arafnat, miaraka amin'ny boky magikan'ny Blue Line TV, manolotra anao ny fampalalamba-baovao. safidy tsara indrindra. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalamba-baovao. Nanomboka ny maraina teo no efa filarana ny hita teny amin'ny boriboritany rehetra dia toa andrenivohitra hitataratra ny fahavitry ny vahoaka ifidy na misy aza ny lesoka vitsivitsy. Mahakasika ny sambo miodiody eny amorontsiraka mananara avaratra dia fantatra ankehitriny fa efa nandray fepetra manokana momba an'io sambo filahiny pavillon Panama io ny praiminisitra lehibe ny gouvernement omaly ariva. Verolomangy Madagasikara Nodimandry Androany teo amin'ny efatra amby valopolo taona ny mpanao hosodoko sangany Raparivo Roland. Isany nampiavaka azy ny style de peinture classique figurative. Ny adidin'ireo avy hatrany ary. Filahatra tompoko kilasy tompoko avy vaovao eto amin'ny Koltivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany tontolo ny fividianana tena hibateorana amin'ny ity alina ety. Dia nanomboka ny maraina teo dia efa filarana ny hita teny amboriboritany rehetra teto andrenivohitra hitataratra ny fahavitry ny vahoaka ifidy na nisy aza ny lesoka vitsivitsy Albertin Ramelarivo. Andro lehibe tokoa amin'ny Malagasy ity andro anio ity, andro izay anatotosana ny fividianana filohan'ny pirenena. Vao maraina dia efa tomefolona ny birao-pifidianana. Raha amin'ny ora maraina aza ny voalazany lalàna fa tokony ho nisokafany. Midika izany fa efa dodina tokoa ny olom-pirenena anatotosany adidiny sonizony amin'ny fandatsaham-bato. Na nizotra araka ny tokony ho izy amin'ny akabeany azy izay fandatsaham-bato izay. Maro tamin'ireo mpifidy no nitrangana olana madinidinika mikasika ny kara-pifidianana sy ny lisy-pifidianana. Ahitako amin'ny fizotra ny lisy aloha dia tonga mazoto mavitrika vao maraina daholo. Fa zavatra tena mampalahelo anay izany dia ohatrin'ny anahy izao nahazo kara-pifidianana dia nefa ny anahy tsy ao anatiny eo nefa izaho hifidy aneo any safidiko. Tena olana aloha tsy dia nisy ny olana madinidinika hoe anarana diso any anaty kara-pifidianana anaty lisy-pifidianana no tena olana nisy fa ny ankoatr'izay tsy dia nisy olana be. Maro tamin'ireo olom-panjakana sy kandidano nefa ny adidiny ho an'ny tanindrazana tamin'ity androany ity. Androany dia andro lehibe eo amin'ny tantaran'ny firenena satria andro anankiray anehoan'ny olom-pirenena izay feno taona ny adidiny amin'ny maha olom-pirenena anazy. Noho izany mba ahafahany izy ireo misafidy dia matoky ny fahendren'ny Malagasy, matoky any Malagasy ity tanindrazana andro zao anehoantsika ny adidy ahafahantsika misafidy ny olona izay tiantsika hitatana an'ity firenena ity. Matoky ny hoavin'ny Madagasikara, matoky ny fahendren'ny Malagasy ary matoky amin'ny fandraisan'ny Malagasy rehetra adidy sy andraikitra ao anatin'izao fifidianana izao. Androany anehoan'ny vahoaka ny fahefany ahafahan'ny mpifidy izay filoham-pirenena eritreretiny homendrika an'izany, ny olona homendrika an'izany. Zany tsy nikelezatsika aina na mety nisy ary ny zavatra fanontaniana samihafa fampianona teto amin'ny firenena dia tonga ilay fotoana. 45% ny taux de participation fa raha izao izy maray dia mientsika fa betsaka ny taux de participation anerana amin'ny nosy zany satria mba indrindra ny fahatany amin'ny tena dia mahita ny fahavitriana. Amela ianareo misaotra izy raitsy amin'izao andro lehibe izay nomena ny vahoaka Malagasy sy nomena ny Madagasikara zao. Tiako koa ny misaotra ny vahoaka Malagasy tao anatin'ny fahendrena, tao anatin'ny famendrena ary indrindra amin'izao fandraisan'ny andraikitra. Isan'ny naneho ny heviny mikasika ity fifidianana filohan'ny pirenena ity, mipirakitra raha avy eo anivony masofoan'ny Etazonia eto Madagasikara sy ireo mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny vondrony Eoropeanina.
Nanamafy ity farany fatafiditra ao anatin'ny Fonds de soutien pour le cycle électoral SACEM. Nisy ihany koa ireo mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny firenena Amerikanina manerana an'ireo birao-pifidianana manerana ny nosy. Nous félicitons le peuple malagasy. Miarahaba ny malagasy rehetra izahay amin'ny nanatotosana ity androany ity ny fanajana ny tondrotra demokratika. Izahay dia tsy mitsahatra ny mampirisika ny sy ny processus électoral mitombona marina sy mangarara araka ny rehetra. Tafiditra ao anatin'ny Fonds de soutien pour le cycle électoral SACEM. Nisy ihany koa ireo mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny firenena Amerikanina manerana ny ireo birao-pifidianana manerana ny nosy. Déployons des observateurs à travers le pays. Azo lazainy ho lamina tamin'ny ankapobeny ny fanatotosana ny fandatsaham-bato amin'ireo birao-pifidianana teto Antananarivo sy ny manodidina tamin'ity androany ity. Amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fanisam-bato ny birao-pifidianana rehetra. Ho tanteriny mpanao gazety ny Cool TV FM amintsika mpanaraka ny fivoahan'ny voka-pifidianana. Miodiody tao amin'ny commune Anosy-Zato andrefana ny tolakandro teo ireo délégué de vote am-perinasa maromaro niaraka tamin'ny lefitry ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina miarady amin'ny antoko HVM. Fihetsika izay mampanahy ny délégué de vote sasatsasa mampiona raiko torson. Tamin'ny rora tolakandro teo tazana ny odiody tao amin'ny commune Anosy-Zato andrefana niaraka tamin'ny lefitry ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina miarady amin'ny antoko HVM ireo ny délégué de vote maromaro avy amin'ny birao fandatsaham-bato CEG Anosy-Zato andrefana. Fihetsika izay tsy dia mazava loatra ary ayahina ho fikononkononana fangalaram-bato ho ireo délégué de vote avy amin'ny antoko miarady amin'ny candidat Andry Rajoelina. Mariana fampitarika ny commune eto Anosy-Zato dia ny HVM daholo ary zareo zany miara-mivory ao zany tsy olona be dehibe fa ny président ny HVM eto Anosy-Zato andrefana ny adjoint commune ary ireo conseiller ny commune HVM mamory an'ireo délégué rehetra ny HVM ka zavatra tokony tsy azo atao mihitsy zany mandritra n'izao fifidianana zao. Aminay efa mikonokonona sahady alabato zao ataony HVM zao ka tokony tsy ekeny mihitsy ary angatahana mihitsy ny seny andray andraikitra ho an'ireo HVM eto amin'ny commune Anosy-Zato andrefana. Nanambarany avy ao amin'ny commune rehefa nanontaniany mpanao gazety fa tafiditra ao anatin'ny fampandehanan-draharaha izao ataon'izy ireo izao. Zay eto aloha dia commune dia manao ny asa fampandehanan-draharaha eto amin'ny commune ary anisan'izany ny fanaovana légalisation ny sonian'ny mandataire sy ny délégué de vote dia manao an'izay foana zay tamin'ity herinandro ity dia androany ihany koa nisokatra koa ny birao commune hanaovana an'izany zavatra izany. Nanamafy hatrany ireo miahiahy fa tsy ara-dalàna araka izany ny nafany ireo délégué de vote voantso ireo hiditra ny bureau de vote ny maraina teo raha toa ka tena izany fanamarina antsony izany tokoa no natao tao amin'ny commune. Ny délégué rehetra ny délégué ny candidat rehetra zany tsy maintsy manana taratasy zay ny soniavy ny tany amin'ny distrika ary tsy misy mahazo miditra ao anatin'ny salle ny raha tsy manana ara-dalàna ny taratasy rehetrarehetra. Gagy zahay fa mbola amin'izao amin'ny roa atoandro zao mbola makaty ny HVM milaza fa hoe tsy misy tsy vitany soni ny taratasy ny HVM. Aminay dia fa hoe midiky zany fa hoe misy konokonona zay tiany HVM atao satria fa maninona ary tokony raha tsy feno ny taratasiny tsy nahazo niditra mihitsy izy tamin'ny nanomboky maraina tamin'ny 10 maraina efa teo daholo ny délégué rehetra na taty amin'ny antoko misy ny président Andry Rajoelina na tamin'ny antoko hafa efa teo daholo fa maninona amin'izao tsika miteny zao vao milaza indray ny HVM fa mbola misy tsy ara-dalàna. Aminay zany hoe sanatry ny vava ve ny riseny eto Anosy-Zato ve misy mikonokonona miaraka amin'ny HVM tsy mino an'izany satria matoa ireo tafiditra dia niarana hita rehetrarehetra hoe ara-dalàna daholo ny taratasiny rehetra niditra tao anatin'ny salle tao anatin'ny toerana. Mahakasika ireo vokatra vonjy-maika kosa indray teny ampaham-bokatra vonjy-maika tamin'ny birao-pifidianana teo anivon'ny boriboritany voalohany indray netana aminao nataty fianadadinina manaraka tiany boriboritany voalohany izay ahitana fokotany misa 420 Henri Florian sy Michela Ranarjo. Amin'izao raha hitenenana izao amin'ny 10 hariva mahery kely eto amin'ny birao-pifidianana eto Analakely manomboka ny fanisam-bato ato amin'ity birao-pifidianana ity izany dia ny fokotany Amboasary kely izay tafiditra ao anatin'ny boriboritany voalohany no hatrehanay izao fanisam-bato izao. Araka ny hitantsika amin'ny sary ao aoriana ao moa izany dia manomboka manisan'ireo vato nalatsaka ireo mpifita amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity ireo mpanisy aty anivony ireo birao-pifidianana manaraka ihany koa ireo fepetra napetraky ny seny
amin'izy ireo manomboka amin'ny famoahana nyilay orona, famoahana n'ireo vato ao anatin'ny orona ary fanisanan'izy ireo folofolo. 'zany dia ny salapavitriana niakatra ny isan'ny olona mpifidy dia hitako hoe nazoto ny olona malagasy zany fidy ety ambany tanàna fa hatreto aloha zany dia miady ny candidat anankiroa tsy hita hoe izy ny ambony izy ny ambany fa ny 13 sy ny 25 aloha zany mety hiatrika ny deuxième tour. Izy 25 aloha zao mbola miady eo dia mahery eo zao. Toetrandro fanisam-bato amin'izao fidianana filoham-pirenena no tanterahina androany teto Madagasikara izao ety amin'ny birao ny fidianana mampivotrina n'ireo faritra rehetra eto amin'ny 67 hectara nord-est no misy any amin'izao fotoana izao raha ny zavatra hita ety dia tahaka ireo fokontany notsidihana teo aloha ihany dia ny laharana fahatelo ambin'ny folo sy ny laharana fahadimy amby roapolo no mitarika amin'izao fifidianana izao. Amin'ny ankapobeny raha ireo ampahamboakatra vonjimaika ireo no jerena ny laharana fahatelo ambin'ny folo sy ny laharana fahadimy amby roapolo no mitarika ao anatin'ireo fokontany anivon'ny boriborintany voalohany. Tafalatsaka tanteraka ao anatin'ny fientanam-po ireo mpifidy tonga nanatrika ny fanisam-bato teny amin'ny birao fandatsam-bato maro samihafa tao anatin'ny boriborintany faefatra rany hita tamin'ny fitora ariva teo mitarika hatrany laharana fahatelo ambin'ny folo mampiona ray kotorso. Amin'ny enina latsaka 10 minitra izao ny ora tapitra tanteraka ny fotoana fandatsam-bato ety amin'ny CEG Anosy-be mirona miditra makany amin'ireo fandatsam-bato avokoa ny olona ankehitriny andeha hanatrika n'izany fanisam-bato izany. Hipokolona avokoa ireo birao fandatsam-bato rehetra ao anatin'ny boriborintany faefatra mandritra ny fanombohan'ny fanisam-bato. Anisan'izany ny tato anatin'ny CEG Anosy-be izay vondronan'ireo fokontany miisa efatra. Mirotsaka tanteraka ny fientanam-po. Candidat roa no tena songadina amin'ny birao mpifidianana maromaro teto Andrenivohitra mitarika hatrany laharana fahatelo ambin'ny folo tao amin'ny fokontany Akorondrano Andranomahery alahoany antsipirian'izay izay entiny miantana Andrianaivo sy Iona Saina. Ety Akorondrano Andranomahery misy anay amin'izao fotoana izao ary etsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny santionany ambiance hitantsika ety atoerana nanomboka tamin'ny enora na fanisana vato. Maty amin'ny soni anankiray ity nanao soni tato le mpifidy olo soni aby izy nanao kase dia tato izy nanao soni anankiroa 13
eto akoron-drano Andranomahery hatrany eto amin'ity bureau-pifidianana faharoa ity dia efa tapitra ny fanisana vato ary araka ny hitantsika eto dia ny laharana fahatelo ambin'ny folo no mitarika izany amin'ny isam-bato 620 ny laharana fahadimy amby roapolo kosa mahazo ny isam-bato 620 manaraka azy eo ny laharana fahaefatra amby telopolo izay mahazo isam-bato 7 ary eo amin'ny laharana fahaefatra isam-bato 5 ny azony dia ny kandida Erazanamampianina laharana faharoa ambin'ny folo fotsy kosa indray dia miisa 7 ary miisa 20 kosa ny vato maty raha ny mpifidy voasoratra anarana eto amin'ity bureau-pifidianana ity hatrany dia miisa 7 amby telopolo sy 900 ary ny isan'ny olona tonga nandatsabato dia 3 amby 80 sy 300. Tany amin'ny bureau-pifidianana hafa no tsy dian'ny mpanao gazety kosa dia mifanatsahana ny kandida roa laharana fahadimy amby roapolo sy ny laharana fahatelo ambin'ny folo. Eto amin'ny fokontany akorondrano Andranomahery zany dia lama ary ny zotra-pilaminana amin'ny fifidianana araka izao hitantsika zao zany dia mirona amin'ny fanisana vato isika fa mariana etona aloha zany dia ny président Iandry Rajoelina no mitarika eto ary voapirofo fa manana sary izahay ary tsy azo ahodikodina ny safidim-bahoaka eto amin'ny akorondrano Andranomahery fa numéro 13. Lama zany aloha fifidianana teto akorondrano Andranomahery tsy azo ahodikodina ny safidim-bahoaka fa zay tsy nahazo karara zany dia afaka mijery ny lisy fifidianana dia mitarika ny numéro 13. Okay, firenena taloha tsika manomboka izao. Io alle numero 25. Hoeny amin'ny boriboritany fahenina kosa indray isika dia mivoaka mpifidianana teny amin'ny fokotany ambodivonikely Ambohimanarina indray izay entin'ny fehizora falsika eto Andriatsilava. Eto amin'ny EPP Tanimena 2 no misy ny mpanao gazety TVFM amin'izao fotoan'izao fehizora falsika eto Andriatsilava tamin'ny 5 ora sy fefany teo eo farafahatarany no mikatona avokoa ireo bureau-pifidianana miisa 7 eto amin'ity fitoerana ity izay hifidianana ireo mponina ao amin'ny Akazomanga Atsimo ho an'ireo birao fandatsaham-bato miisa 7 teto amin'ny EPP Tanimena 2 izay dia 7 amby 70 faingo 12 isan-jato ny safarany ambany amin'ny tapavitrihan'ireo mpifidy ary 2 amby 20 faingo aotra 7 isan-jato kosa ny betsaka indrindra izay fahatongavan'ny olona mifidy izay raha natambatra ireo birao mpifidianana miisa 7 eto amin'ny EPP Tanimena 2 ireo dia nanomeny tsara nisa amin'ny ankapobeny 4 faingo 12 isan-jato ho an'ny fitoerana izay lalovanay amin'izao fotoan'izao ihany koa dia efa manomboka ny fanisam-bato amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ity andeha anaraka ny santionan'izay tsika atao amin'ny birao mpifidianana iray eto amin'ny centre EPP Tanimena 2.
Izay aloha ny amin'iny fa anaraka dokavarotra isika orinan'izay nahitantsika mahakasika ny raha andramena any mananara avaratra eo any koa ny fisaonana eo amin'ny tontolony hosodoko nondomanitra i Raparivo Roland rehefa avy eo ary. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Misava vaovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vadana sy saina ento fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Taloha rehefa hiantso mila mampiditra kody. Raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila laniana koa ny forfait raha zany mahanjavona taony crédit. Sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 3 minitra ary 10 segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina. Bip ampiasaina e, bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra izay tianao. Alefa sahiva. Eto amin'ny fampahalalam-baovao sika amin'izao fotoana izao ny anoisantsika ny vaovao dia manoloana ny namohan'ny teto amin'ny Kolo TV FM momba n'ilay sambo miodiody eny amin'ny farin-dranomasina ny mananara avaratra dia fantatra ankehitriny fa efa nandray fepetra manokana momba n'io sambo filahin'ny pavillon Panama io ny praiministra lehibe ny gouvernemanta omaly arivo Rarsona Yaotra. Fantatra amin'izao fotoana izao fa efa nandraisan'ny praiministra lehibe ny gouvernemanta ny tsai Christian fepetra manokana ilay sambo filahin'ny pavillon Panama ny odiodina namorona ny morontsiraka mananara avaratra iny efa andro maromaro zay. Raha tsy ahivina ity sambo filahin'ny pavillon Panama ity dia sambo mingifaingy ihany saingy novainy anarana. Sambo izay efa tratra ny tatitra ny tsokosoko bolabolana andramena teto Madagasikara tamin'ny volana janoary taona 2022. Nampiahian'ny-ponina tany an-toerana ity fiodiodina ity ka natonga azy ireo nanaitra ny sain'ny tompony andraikitra ka izao niteraka fandraisana fanapa-kevitra avy amin'ny praiministra lehibe ny gouvernemanta izao. Vaovao mampalahelo dia verolomanga indray Madagasikara nodimandry androany teo amin'ny fa 420 taona ny mpanao hosodoko sangany Raparivo Roland. Fanadidiny Yves Richard. Raparivo raha manao sary tsy mamorona fa zavatra misy hoe tena eto Tananarivo zany tsika dia mahita ny sary tanàna Tananarivo manodidina. Ny amin'ny zao fotoana zao mantsy aveo amin'ny artiste peintre amin'izao fotoana zao manao imaginaire fotsiny. Toy izay resadresaka farany ny fanaovan'ny mpanao hosodoko Raparivo Roland tamin'ny mpanao gazety ny Kolo TV FM
ny 17 ny volana aogositra taona 17 nody mandrandroany teo amin'ny 24 taona ny mpanao hosodoko malagasy sangazy fatadaza teo amin'ny sehatra iraisany pirenena indrindra tamin'ny fampiasana ny style de peinture classique figurativity efa 10 taona ny maro no nilomanosany tamin'ny fanaovana hosodoko sy ny fivoizana izay fomba fanaovana hosodoko izay ary nahazoany ny maro-boninahitra grand officier de l'ordre national malagasy sanganasa maro no nahafantarana azy ary namidy ny tany ampitan-dranomasina avokoa ny 700 an'izany toy ny nampiratiana tetsy amin'ny ADMC Kramakatso farany teo izay mampiseho ny fahaizany milalao ny loko sy ny maro hafa toy izao manarak'izao. Ny ekipan'ny Cool TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Ity izany indray ny mamarina vaovao tamin'ny ity alina ity avy eo amin'ny folora miverina eto ihany isika mitondra misimisy kokoa ny vokatra vonjy-maika amin'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara rehefa avy eo ary. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Ary finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.